Iray amin'ireo kandidà hifaninana amin'ny fifidianana solombavambahoaka izay tanterahana ao anatin'ny distrika fahatelo Andriamatoa Andriambelo Freddy Rajaofera Dadou moa no ahafantaran'ny maro azy. Mitondra ny fomba fijeriny manoloana ny fiomanana samihafa amin'izay fifidianana solombavambahoaka izay ny tenany ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Efa solombavambahoaka voafidy tao amin'ny boriborintany fahatelo Andriamatoa Andriambelo Freddy Rajaofera avy amin'ny tsy miankina Dadou ary laharana fahatelopolo amin'ny bulletin tokana taorian'ny fisarihana notanterahana androany. Nosoritany fa ny fahitany ny fijalian'ny vahoaka no nanosika azy handray anjara amin'ny fifidianana solombavambahoaka izay voafaritra ho tontosaina ny 20 desambra ho avy izao. Nanambara ihany koa ny kandida fa hanomboka ny asa dieny izao. Ny antony nahasarika ahy hilatsaka amin'ity fotoana ity dia hitako fa tena mijaly ny vahoaka. Nandritra an'ity tetezamita ity izany dia tena hitako hoe mikatso daholo ny zavatra rehetra. Dia ohatr'ahy hoe aleoko mandray ny andraikitro. Dia izay no nilatsahako. Vonona hiasa ho an'ny vahoaka, vonona hiasa ho an'i Madagasikara. Ho an'ny boriborintany fahatelo dia izao no hitako ny toerana. Ny lalana simba, ny lalan-kely simba, ny bassin tsy ao, ny rano tsy tonga na mitete, ny jiro indrindra indrindra. Izay izany no tena hoe ezahako mandritra an'ity manomboka androany izany, jereko sy hanampy aho, tsy miandry ny campagne fa izao aho dia efa tonga dia hanao izay tokony hataoko. Momba ny fifidianana indray dia heverin'i Andriamatoa Andriambelo Freddy Rajaofera avy amin'ny tsy miankina Dadou fa ny fifanajana eo amin'ny samy ny kandida no zava-dehibe ho azy ao anatin'ny fanatontosana ny fifidianana. Tokony hisy izany ny fifanajana samy kandida rehefa tonga ilay fotoana amin'ny fampielezan-kevitra. Indrindra indrindra rehefa tonga amin'ilay fametrahana afisy, tokony hifanaja daholo ny ny ekipan'ny kandida tsirairay avy dia mba samy samy maka ny toerany rehetra fa tsy hoe tonga ny iray dia manindry ny iray. Izay no tena mety. Ny kandida Andriambelo Freddy Rajaofera izay maneho fahavononany ny asa ho an'ny vahoaka ho amin'ny boriborintany fahatelo.